Mbola hisy. Tononkalon'i Clarisse Ratsifandrihamanana. Mbola hisy takariva ho hazavain'ny volantsinana, hibanjinanao tsy satry iny habakabaka iny, ho tsinjonao hibaribary volan'iny tsy anombinana toy ilay niarahana nijery tamin'ny andron'ny fahiny. Mety koa anefa hisy rahon'isa vorovoro ka ho takona amin'izany ilay hazavan'ny somadio. Ho toy izay ny hasambarako izay narodanao hikoro ka hitomaniako samy irery amin'io fotoana io. Mbola hisy ali-maizina hanofisanao ny lasa, hitampodian'ireo fahiny izay niarahanao tamiko, ka hahatsiarovanao mazàna ireo zavatra voakasa ary handrenesanao indray ny sentosento sy tomaniko. Mety koa angamba ianao mety tsy hahita tory fa seranin'adin-tsaina amin-javatra ankiray. Ho tadidinao ny amiko, tsy manozona aho tsy akory fa hivavaka ho anao amin'izay fotoana izay. Mbola hisy sendrasendra hahatsiarovanao ny lasana, ho hanenenanao angamba ilay niantsoako hoe andraso. Satria mety amin'izany ho efa vovoka any am-pasana ito tenako mahantra izay nianjadian'ny ankaso. Eny mety hisy izany nefa izao no iangaviako, aza atao maharitra ela ny fandefasanao fisainana, fa ny hasambaranao izay no hany fifaliako, efa anjarako ny hijaly araka ny tendrim-piainana. Mbola hisy, eny hisy, na ho ela na ho haingana, hitampodian'ireo tsy hain'ny fahiny tsy hipody. Angamba amin'ny endriko mihitsy mbola ho tsinjonao mivaingana, kotsakotsan-dranomaso, nefa tsy miantso tody. Mbola hisy marimarina ny tampodin'ny tsy hay, fahatsiarovana no sisan-drotindrotika fanahy.